6 febroary Maurice ra Samuel. Rehetra teo anivon'ny fiangonana anglikana, mpampianatra, mpanoratra ary mpiaro sy mpandalany teny malagasy i Maurice ra Samuel. Ny taona 1979 no naterahany tany Morarano faritra Ramainandro. Isan'ireo sekolina molavola azy ny kolejy anglikana Ambatoaranana tao no nahazony diplôma ahafahany mampianatra. Ny volana desambra 1779 no nohamasinao ho pretra ity olo-malaza iray ity. Teo amin'ny 20 taonany, ny taona 1970 no nanomboka nampianatra i Maurice ra Samuel. Voaray ho mpikamana tao amin'ny Akademia Malagasy izy ny taona 1970 amin'ny mahampanoratra azy. Isan'ireo boky nosoratany ny kabary Ambanamadiny izay nivoaka ny taona 1970. Tao Manjakatoria, tantara foronina nivoaka ny taona 1770. Ny fitendrazana izay nahitana ireo ohabolana sy haiteny samihafa. Teo anilan'ilan'ny taona 1770 ka hatramin'ny 1770 no nivoahany tamin'ny alalan'ny boky kely miisa 5. Toy izany ihany koa ny tantaran'ireo Menalamba tao Andrevanankaratra izay nivoaka boky kely 7. Ny taona 1770 no nodimandry ity isan'ireo andrarezin'ny soratra malagasy ity. Si febroary 2017 notokanana ny kooperativa Komafi izay kooperativa malagasy voalohany misahana amin'ny fitanterana.